tena mivahoaka nireo solo tena mivahoaka reo satria solo tena ny olona ifidy reo ary reo no anisan'ny hofidiany ka zay no tena mahavarina tele izy raha ohatra no fangatahana ny collectif de candidats tany amin'ny Andibe Pass dia sakanana nampitorana mihitsy le tompon'le Andibe Pass zany dia fahiny izy iny no fangatahana ndray tany amin'ny SST tany Andorra fotsy dia sakanana dia fahiny izy iny no fangatahana ndray tatsy amin'ny palais de sport dia sakanana ndray zany hoe tsy misy ninona atao kanjo moa tonga avale candidat tampoka teo le tamin'ny Zuma izy iny raha tsy diso hita fa tsy nisy ninona akory tao anatin'le palais de sport zany le atao hoe tsy misy hitsiny tsy misy rariny ary zay le atao hoe tena maminatra nge zany ny filoteo aloha moa zany dia mahay mandamina ary tena mahay manambabo ny fony mivoaka nefa ny zavatra atao ambadika ohatran'izay ka tadio tsara fa misy fetra ny zavatra ohatran'ireny zay ny tantara amin'ny firenena zay ka mbola miangavy anareo ihany mbola miteny aminareo ihany voaka malagasy tsy ady mihitsy na ampidinareo ary tsy ady mihitsy mivoaka malagasy fa matsapa tsara mivoaka malagasy hoe misy fampidina anatin'ilay izy nareo zay mety nahazo zavatra tany ambadika tany avanareo malagasy ohatranareo reo anareo oka andinika lalina nareo satria mandalo ihany zavatra ataonareo io satria tadio tsara fa ny élection zany nge dia tena taratry ny démocratie zany nefa matoa mangatony reo collectif de candidat reo dia mifatsapana voaka malagasy mihitsy matsapan'izay ny akamarony hoe mba hisin'ny élection mangarahara zany élection marina élection tsy mitanila élection tsy misy fraude na irrégularité zay ny angeny angatahany inona madiso an'izany inona madiso an'izany satria inona mahatonga anareo miziriziry manao an'izao fihetsika reo zao mandrava an'izao faneho-kevitra zao zay faneho-kevitra ampilaminana le collectif de candidat dia tena nangataka mihitsy hoe miantso mivoaka ampilaminana tsy mino mihitsy avy amindreo vahoaka reo ny andeha anakorotana fa ampilaminana mba hitady an'izany fifidianana zany mba hoe mangarahara ekeny rehetra tsy nisy satria fa victime tsika fa nisy osoka be teo aloha efa nisy fraude teo aloha efa nisy alabaty teo aloha dia mba anao an'izay ty amin'izao fotoana mbola hita ihany le manœuvre le préparation ary mety tronqueo sy mivazaha mety amboarina le ndresaka mandeha be dia be proof amin'izao fotoana zao milaza an'izany dia mangataka an'izay le collectif de candidat kanefa moa zao ny zavatra misy nikazo démocratie ary moa efa nangalany commune délibération mba niona hevitra lasa ohatran'io afaran'le izy hoay zary ny olona no hevitra zay zany ny tena hoe mba iangaviana nareo mpitandro amin'ny filaminana mietreta lalina ianareo satria misy fetra ny zavatra ataonareo nao sambonareo daholo zay ketraketretra tsy mampaninana zany fa kosa misy fetra no izy hatreo ihany no fetrany amin'izay fotoana zay ifanontany io tsika hoe ahoana ary mifandehan'ny zavatra zany ka mbola miangavy mbola etsika tsy janona tsony satria voaka manao an'io fa etsika ampilaminana za deto dia mankahery ny vady aman-janaky ny secrétaire général ny tiako Madagasikara mankahery anareo fa izy akory izy iny fa mitolona izy iny amin'ny fony tsy naninona akory izy teo nefa dia misamborona ohatran'ireny dia tena mankahery anareo satria nitolona tsy maintsy mitohy foana zany nitolona ataontsika eto zay nga mampifanambarana kila za koa dia mirary fasitranana fitateraka ho an'ireo candidat naratra moa zany amin'ireo olona naratra moa zany ny pneu azo soloana zany azo amboarana zany fa ianao le nanimba n'iny pneu iny asa zay eritreritro fa dia ozy ianao hoe ahoana moa fandehan'izany tantara zany ka dia ho hitantsika eo ny toyny sotra betsaka ya eto nareo aloha dia ho tazomiko kely eto amin'ny plateau iresaka nyity raharaha-pireneny ity ny zava-mitranga amin'izao fotoana izao ary azo ambara mihitsy hoe rehefa miaino moa zay satria ny mpanao gazety eto dia miaino ihany koa ny faneho-kevitra samihafa satria manao fandaharana ihany koa ry zareo anivony io moa zany mbola mampandany tena anay mpanao gazety mihitsy hoe ny intervention ataon'ny mpitondra-teny gouvernement amin'izao fotoana izao miaro n'le candidat anankiray laharana fahatelo fe amin'ny anarany inona le izy fantanina ankilany mihitsy iny fa ny zavatra azo tsoahana fotsiny ao anatin'izay dia hoe resaka famaritana zany fa feno ny profa fanamilaza fanakorontanana firenena mihitsy ilay atao amin'izao fotoana izao ary dia miditra antsehatra ny mpitandro filaminana misoroka an'izay fikorontanany firenena zay ny hevitrareo manoloana an'izay tri izay foana mantsy le serasera omaly nisy resaka tracte iny izay ohatrany hoe manamarina an'izay hoe fanakorontanana firenena zay fa nisy resaka pilitra tao dia nisy resaka famaky tao dia nisy zavatra ohatran'izany antony nay mpitandro filaminana tena hoe 500 izy ny aizy eo any amin'ny fampalalamba voairaisam-pirenena mamaritra an'izany ato 2250 force naparitaka ho fitandrona n'ilay filaminana ndray bato Julien Ndrimorosata
za dia mahita tsy maintsy hivoaka amin'ny marina tsy maintsy hivoaka amin'ny marina fa za dia misaha amin'ny kely aminareo tsy avy amin'ny aty amin'ny 11 candidats zany tracte zany fa izay foana le fomba fiady teo aloha zay foana ka oza hoe miangavy atsara diny zao zany fihetsika zany fa Andriamanitra io neka misy Andriamanitra io manala ny tokony hafarana za any angamba ny tiako tenenina zany fa tsy misy an'izany fa fampidina malagasy ary ny gasy tsy miady amin'izany lany zavatra fotsiny anao fa tsy ady amin'izany malagasy fa dino zao mbola tsy tara aloha mifampidinika aloha mifampirisaka ary ny gouvernement dia tokony hijanona amin'ny neutralité ny administration tokony tsy miandany amin'izy na amin'izy manirana amin'izy ity mantsenge le président antsika teo aloha ivelany fotsiny izy fa mbola izy ihany mibaiko an'ireo rehetrarehetra zao mbola gouvernement napetrany io mbola ACC napetrany io mbola CENI napetrany io fomba fotsiny ihany iny fa mbola izy no mibaiko ka ozy hoe za dia mbola misarika vahoaka malagasy dinio tsara fa kosa ity tolona ity tsy mijanona tsony fijeriko azy fa fitakena amin'ny marina fitakena ny rariny ary tsy androbo tsy anapotika mihitsy ireo olona reo fa milamina ireo olona reo satria nangataka toerana maromaro izy tsy nomena mba mampalahelo ihany kosa raha ohatra ka zany zavatra misy zany zavatra zany ianao manana 5 hélicoptère ny candidat io zany hélicoptère ihany nomena andreo no autorisé-nao amreo zany tsy rariny zany tsy hitsiny zany isarinany saingetrakety zany ka hoe ianareo le manampaizana manokana matsy ny présidentsika teo aloha am'le mahay miresaka dia manampitambiny olona sisy oka reny malagasy dinio tsara ny zavatra efanenantsika nanomboka tamin'ny 2009 nakaty zay fa mahantra lalina ny firenena malagasy mivoaka malagasy ny fotoana zao tsy resaka ny indicateur na maridevy mikasika an'izany tsika fa zay ny tiako resana zay akoatra le resaka tracte misy any ko le karazana ohatrany hoe famaritana ny hoe mpivarotra zay dia avelo zay varotra ohatrany hoe misy fivoizana an'izay koa zany hoe misy malagasy ao ianareo manakorotana zay mantsy le izy hoe korotaninao collective le firenena fa izay tokony hitady vola ohatrany hoana ny fijerinareo an'izay lafin'izay ny zavatra manahirana ny kaja dia efa maritana eny antsony hoe filaminana misy eto amin'ity firenena ity amin'ny sehatra manahoana no lazaina fa milamina ny firenena manao jery totika fotsiny tsika amin'ny fiainan'olona andavanandro angamba na eto andrenivohitra ny any ambanivohitra dia anisan'ny zavatra mampikaikaiky ny vahoaka malagasy ny tsy fandrimpahalemana izany hoe efa iaina ny vahoaka malagasy ny tsy filaminana amin'ny lafiny rehetrarehetra dia eo ny mampanontany tena foana hatramin'ireny ezaka rehetrarehetra ataonay rehefa tena hoe mandeha manao an'ireny le fitsidym-paritra tamin'ny fotoan'androny izay manao adidiny eo amin'ny antoko dia reny sakatsakany sy famanaovana an'ireny fampiasa-kery amin'ny alalan'ny mpitandron'ny filaminana ireny dia gagy ianao hoe raha ny fimenomenoman'ny olona amin'ny tsy fisy ny fandrimpahalemana na an-tanan-dehibe ho any ambanivohitra dia gagy ianao hoe mba misy mpitandron'ny filaminana ato hoe amin'ity firenena ity kanefa rehefa mahita n'ireny mpitandron'ny filaminana avoaka mandeha manakana ny fahoan-kevitra zany hoe ny fanosonosena ny demokrasia mihitsy dia gagy ianao zay nataoko teo manahirana ihany mamaritra anao inona ny tiantsika ho resahana mikasika hoe ny filaminana dia amin'ny fomba manahoana ny klasena fa manakorontana zo zavatra zao nefa dia rahantsika malala fa ao anatin'ny fitakian'ireo 11 candidat reo amin'ilay hoe tokony isiny ilay fifidianana madio sy mangarahara dia vao maika ihany koa raha nytoejava-misy amin'izao fotoana izao manamafy an'le aiay satria rahantsika malala fa na ny gouvernement tamitantana amin'izao fotoana izao zay namindrana n'ilay fitantana vonjomaika ny firenena zay voafaritra ao anatin'ny lalàna satria ino moa tsy girana tsony hoe inona moa natonga n'izao zavatra rehetrarehetra izao niarantsika nalala fa ao anatin'ny voafaritra ny lampandroena na ao anatin'ny lalàna ny feny fifidianana fa rehefa milatsaka ao filopirenena ny filoperinasy dia mametra mpialana dia tokony ho any amin'ny sénateur na any amin'ny olona ny tokony ho andray an'izany fitondràna ny firenena vonjomaika zany nefa dia reny moa le didiny nalatsaky ny ACC zay nanao an'izay famindram-pahefana zay nakany amin'ny gouvernement ka ny gouvernement misy ankehitriny mihitsy zany izao manatanteraka ny baiko omena andro mpitandron'ny filaminana manosiosy araka n'le volazako teo ny fanarany raisam-pirenena sy ny lalàna rehetra manan-kery amin'ny fanehoana ny tsy fanomezan-dalana ny vahoaka malagasy ny hevitra mpilaminana ka misy moa araka le volazanao teo ny zavatra misy mampalahelo hoe ampy angamba zay le fanaovana politika maloto hoe mampikarama olonatsy za mino fa na izany mpivarotra hita moa reny manao fanambarana ihany mpivarotra ao analakely milazany hoe izahay dia miaro